Tena leo aho ry reto le isan'andro isan'andro zany de lany fotoana mi-bloquer olona foana isan'andro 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 isan'andro, misy 30 50 olona bloquer-na isan'andro aho. Fa ny zavatra ataon'ny gasy amin'ny Facebook de tsisy afa-tsy manao attaque, tsisy zavatra tsy atao afa-tsy mitady izay fomba rehetra handratra anao an. Tena inona moa zany sport national mihitsy le hoe miteny méchanceté gratuitement. Tsy hay ataoko hoe le fiainana sarotra de eto ve no manala an'izy an, fa ze ze fiainana sarotra any tsy za tsy tompon'andraikitra an'izay fiainana sarotra any, fa ny tena mahagaga anah an, le tena ara-tsipo an'le gasy, le ao anatin'le gasy tsy le le atin'le gasy mihitsy an, tena ratsy pourri an, de tena fahafinaretana zany manketo amin'ny facebook eto an, de hiteny méchanceté, hanao attaque personnelle, de androany aho zany zao vao hanao mi-bloquer olona maro dia maro aho zany eto, de rehefa ataoko io zavatra io, miteny hoe manao attaque personnelle, de ny valiny io de hoe elah mihitsy no tena tompon'ny attaque personnelle, iny manao olona inona moa zany tsy nefa rehefa atao tsy matanty a, tokony mazaka rehefa manao olona, de isaky ny hazavainao zany hoe iza moa ny olona ataoko nataoko. Ianao mpanambany olona ianao, manambany olona, mpanao attaque personnelle, mpanao inona moa zany attaque physique, attaque personnelle pour le physique ein, manaratsy olona, manaratsy olona hono zany za. De efa hazavaina foana zany hoe, tenenina foana zany isan'andro isan'andro hoe iza le olona anaovako attaque personnelle, iza le olona nambaniako, iza le olona inona moa zany nanaovako ratsy. Ein! De tsy maintsy mbola miteny foana izy ao hoe, hoe ianao mihitsy de opaina, de bloquena, de opaina, de bloquena, de tsy mety vita. De miteny foana ndray hoe, hoe aa ny azy raha vao tsy mitovy hevitra aminy de bloquena. De nahazavainao hoe ny olona ange ka tsy hevitra ange ny avoakany e! Zany hoe ny hevitra zany an, de raha ohatra zany miresaka mikasika inona moa zany? Mikasika ohatra hoe vehivavy, hoe nisy thème niresahako tamin'ny hoe misy vehivavy an ma inona moa zany manaraka sitrapon'le bandy, zay ohatra zany thème. De ny hevitra amin'izany fotoana izany de avoakanao ny hevitranao hoe tsy marina kosa zany Koto, na hoe misy antony matoa le vehivavy manaraka zay sitrapon'le bandy, na le bandy amin'izao fotoana izao mihitsy maninitra satria manam-bola, zay no antsoina hoe hevitra. Na ianao d'accord amin'ny hevitra avoakako, Ein, de omenao ny hevitrao, na ianao tsy d'accord an, de omenao ny contre argument, azonao atao ny mandiso ahy hoe diso zany Koto a, miteniteny fahatany Koto fa zao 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 zao, zay no antsoina hevitra. Fa raha ianao miteny hoe elah milaza azy intelligent nefa zao, elah inona moa zany olona complexé, elah, raha vao elah, elah, elah de zay no antsoina hoe attaque personnelle. Ka tsy fantako inona zany no tanjona hoe ilazana hoe hoe za tsy intelligent. In inona? Amizay maninona? Atao foana zany an, ah olona lehilahy lehibe tsy manaja tena, olona zao zao zao, inona le tanjona amizay zavatra zay? Amizay ve za miova? Ah, amizay ve za miova? Ny hampiova ahy ve no tanjona? Izay ny ilana avy any an-tokantrano any, izay ny ividianana mega, na ny vola ividianana anana sy hena ara tsy anananao dia ividiananao mega dia hiteny an'izay hoe oa io bandy io bandy complexé, io bandy io mpanambanimbany gasy, io bandy io olona tsisy atao, io bandy io inona moa zany frustré, io bandy io an, io bandy, le za le maneho ny hevitro no no asiana foana, dia mi-bloquer foana zany isan'andro dia leo. Ka mba tiako aseho anareo androany an, hoe inona ny publication ataoko no ilazana fa za mpanambanimbany olona, no ilazana fa za manao attaque personnelle, za manao attaque personnelle, za hono an mpanaratsy olona, mpanaratsy endrik'olona, de rehefa ataon'olona de tsy matanty. Ein, de andraso jerentsika hoe androany publication farany io, io io le blocage io an, de inona ny publication manaraka an'io? Publication manaraka an'io de nanazava aho mikasika an'le le inona moa zany le tany nihotsaka taty Suisse io, io publication androany vao adiny 8 izy io. Talohan'io an de niteny an'ity ramatoa ity hoe ny sipa mpanaman'ny lehilahy hoe tsy beau gosse, Contre ny sipa niaraka tamin'ialahy. De eo zany an de miteny hoe Koto miseho beau gosse so so elah rangah ratsy elah zao. Miteny inona za io? Miteny ve za io beau gosse? Miteny ve za io hoe za beau gosse le ramatoa? Miteny ninoninona teo io ny anona io. Fa de na bloquer-nao rehetra zao de hoe ah ataonao na tsy matanty, ah nareo mitovy ihany, ah so so. Za miteny hoe ity ramatoa manambany ity, eh manambany, hoe za tsy beau gosse nefa catégorie sipa miaraka amiko. Miaraka amiko a, de io ny catégorie sipa miaraka amiko, zay no teneniko. Tsy miteny mihitsy hoe beau gosse, de miteny zany ny olona ao zany tatatata hoe milaza azy beau gosse elah fa zao sa zao, tsy tantin'lah mihitsy lazaina tsy beau gosse, de zao sa zao, inona zavatra teneniko ao? De iny zany na bloquer olona 1100 iny satria raha mijery fotsiny tsika ny inona moa ny commentaire ato an. Que de méchanceté, que de méchanceté, nefa za tsy niteny mihitsy hoe za beau gosse, fa nasehoko fotsiny hoe ny sipa zakako ein, ohatr'izao ny catégorie sipa zakako, fa tsy niteny mihitsy aho hoe beau gosse na miady hevitra, satria ny sasany mieritreritra hoe elah tsy manaiky mihitsy le zao zao zao, tsy hoe tsy manaiky aho, fa nasehoko misy hoe mahazaka sipa manja, zay le izy, de tohizako le publication. Tia minisitra tamin'ny fanomezana tany inona moa zany? Ny partage ny olona tany coalition tany ty. Publication io daholo io an. Tsy haiko na aiza Koto a no manaratsy olona, aiza i Koto a manao attaque personnelle, zay mantsy no sujet androany. Oviana? Iza no atao attaque personnelle? Iza no nambaniko? De ity zany ny partage ty ny minisitra. Taloha aloha io miresaka ny inona moa zany mi-partager ny vidéo ny colonel eh. Ankoatran'io ah de mi-partager zavatra resahan'ny olona mikasika ny Andry Rajoelina eh. Tsisy attaque personnelle mihitsy eto, tsy niresaka olona en particulier mihitsy aho eto, tsy nanambanimbany an'iza n'iza aho eto eh. Lazaina mpanambany gasy, lazaina fa inona moa zany eh, izany mpanao attaque personnelle ataon'olona tsy matanty, ka tsy matanty amin'inona, iza no resahako eo? Ny anadahin'ny reninareo sa ny mamanareo sa ny bebenareo no resahako eo? Hein? Hoe bika manendrika olona, nefa za mi-attaquer isan'andro isan'andro, de tohizako ny publication. Publication ny conseil du jour, conseil du jour ho an'ny vehivavy. Tsy lanonana n'iza n'iza ato eo, fa conseil du jour ho an'ny vehivavy rehetra zay mahatsapa tena hoe voakasika izany resaka izany an. De ny olona inona moa zany mandray zavatra positif, mandray anatra avy aty amiko a, de d'accord izy a, de manao partage izy a hatrany amin'ny firy mille, firy firinjato partage io zavatra iny koa, zavatra mahafinaritra anatra nomeko de tohizako hoe inona ny publication ataoko a, application day na de hoe mety mampime le sary a, fa za tsy manao attaque personnelle n'iza n'iza, za tsy miresaka n'iza n'iza, za tsy manambany n'iza n'iza amin'ny publication. De tohizako any publication nataoko, hita mihitsy le flow fa tsisy ilavana azy a, tsisy asany a, i Macron sy Trump na Zelensky ve de hiaraka amin'ny sipa artiste amy restaurant bourgeois fiara. Miresaka anareo ve aho? Miresaka ny endrikareo ve aho? Miresaka anareo complexé nareo, miresaka problème psychologique nareo personnel ve aho nanaovana attaque personnelle? De tohizako any publication, za midogaiky, tsy miresaka ahy fa manova PDP. Tohizako any, tia publication ny Iajo hoe zahay tamin'ny voaniahatra de maika be mihitsy ny hoe ahavita fianarana anao anasoa any Madagasikara, nefany de tsisy asa ny gasy fa de voatery mivoaka toaka. Miresaka personnel, olona personnel ve za am'zany? Manambany olona ve za am'zany? Miresaka manao attaque an'iza za am'zany? Ka zay le tena problème amin'izy zany a, tena bado loatra le gasy, ambany loatra ny niveau-n'le gasy a, de tena mandreraka be le manao Facebook, reraka, tena reraka, i-bloquer foana isan'andro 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 isan'andro. Io a nazavaiko ary io, za miteny hoe aiza moa le manao attaque personnel eto? Aiza moa le manaratsy olona eto? Aiza moa le manambany olona eto? Hein? De tohizako. Io hoe manofanofa saina maha malagasy any Vatican. De hoy za hoe mba mpivao fahantranareo ve? Ny manovanova inona moa sa manofaofa hoe fier be hono ity Antamiangola ty, mpinono Rajoelina ty. Fa hoe misy drapeau malagasy de mikama. Namanao namany eo a olona mpinono vodiny Rajoelina dolo dolo dolo. Hein? Tsy miresaka bika manendrika le Antamiangola, tsy miresaka attaque personnelle ho anazy. Hein? De tohizako ihany. Zao ny publication. Dia eto, fomba atao mba hananana fahatokisan-tena. Conseil daholo zany, conseil fanomezana fahalalana. Ka manome ny hevitro aho, hoe zao ny fomba atao, zao ny conseil, dia iza moa no olona anaovako attaque personnelle am'zany? Aiza ny attaque personnelle? Dia toy izao koa ny publication. Ah, miasa ao am-piasana, manao direct. Dia ato, misy olon-dehibe vazaha roa lahy nahita anah niaraka dia hoe ahoana nareo any Madagasikara? Zay ny resaka eo. Dia midogaiky. Dia manova PDP dia midogodogaiky. Dia miresaka. Dia mino au fond ny gasy fa i Jesosy hono ny tompon'izao tontolo izao nefa ny Lucifer sy Belzeboba mitondra. Iza ilay nanaovako attaque personnelle? Iza ilay olona inona moa zany attaqueko? Hoe ianao hozy izy, ianao mihitsy ny tompony fa fanaovana attaque personnelle, ianao mihitsy ny tompony ny fanaratsiana olona, fanaratsiana olona. Zay foana ka ianao dia hoe tokony hazaka, tokony hatanty satria efa inona moa zany mpanao olona mba ataon'ny olona dia tokony hazaka. Mpanao olona iza? Iza? Iza ny olona no attaqueko? Hein? Eh dia i Koto a tia manao olona nefa tsy mazaka. Zay foana ny averimberinao. Dia ompaina, bloquena, kitsikitsahana, tsy mety vita, tsy mety vita. Dia fiainana efa sarotra io zany Madagasikara, fiainana efa sarotra. Ny mega dia tsy tsitsiana, ny mega dia zavatra iadivana. Dia ny andahiana mega dia hiataky anah foana, hiataky anah foana. Humm tena makaleo. Dia tohizako ny publication hoe inona daholo ny publication. Raha miasa aho dia kamo andro aho dia sakafo ampiasana. Mi-attaque an'iza aho amin'izany? Manambany an'iza aho amin'izany? Dia tohizako ihany. Reto olona milahatra andeha hiasa any Maurice. Tsy miresaka olona personnel aho. Tsy mi-attaque olona personnel manonona anaran'olona hoe anaovana attaque personnel. Zay mantsy tsy azon-jareo le hoe attaque personnel, tsy azo, tsy fantany, tsy fantany hoe attaque personnel. Fa raha miresaka sujet aho de sujet, sujet global, anonyme, resaka en général zavatra resahako an, fa tsisy mihitsy attaque personnel hoe ianona de zao, tsisy an'izany, de mbola porofoiko ihany le izy. Madagasikara hono tsy maintsy mandroso ah zany ny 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 anona. Ty ahoana Macron te fa ny vadiny? Ahoana ny teny anglisy koa ino moa zany accent gasy petaka ny teny anglisy ko? De midogaiky, de miresadresaka resaka ambanivohitra ohatr'izao ny ambanivohitra aty aminay. De raha de eto raha misy olona avy any raha ny hafa mihitsy ny avy any atsimo. Ka ho tohizako hatramin'ny farany io an. Anatin'ny herintaona, publication anatin'ny herintaona, anatin'ny 2 taona, anatin'ny 5 taona, anatin'ny 10 taona. De ho hitanareo fa tsisy attaque personnelle mihitsy ny eto amin'ny pejy. Tsisy attaque personnelle. Tsisy fanaratsiana olona izany eto na ny ray. Nataoko vitako hatramin'ny farany io. Fa raha ohatra efa teny foana alohan'ilay mpitabataba hoe avoahy eo oviana zany hanao attaque personnelle an'iza? An'iza? Iza ny anaran'ny olona? Iza ny olona naratsiako? Iza ny olona nambaniako? De tsy hahita izy, tsy hahita izy satria zany daholo resaka thème, resaka conseil, resaka firenena, resaka fivavahana. Matoa miresaka fivavahana dia satria hitako trop loatra ny fivavahana Madagasikara. Fivavahana resahako fa tsy manao attaque personnelle. De tsy azon'ny olona mihitsy zany fa de raha mi-bloquer olona de ah inona moa zany tsy mazaka tsy haiko ah raha vao tsy d'accord aminy, raha vao tsy mitovy hevitra aminy de bloquer-ny. Zay zavatra zay foana ny avoaka za fa miteny hoe matoa le olona bloquer-ko ah de tsy hevitra navoakany fa za no attaquer-ny sy ambanimbaniany. Zany ataony hoe oh frustré, io olona tsisy asa, io olona lehibe tsy manaja tena, io olona be kibo, io olona ratsy, io olona gidro. Zany ny zavatra ataon'ny olona ny bloquer-ko. Fa jamais, jamais, jamais ny olona mamoaka ny heviny. Ohatra hoe ny hevitra zany nge zavatra tsotra nge ny hevitra e. Ohatra hoe hafa mihitsy ny olona any atsimo samy mijoro. Tsy tia miolakolana na fetsifetsy dia raiko manokana. Zay ny antsoina hoe hevitra. Avoako ny hevitro. Dia inona ny hevitrao mikasika an'izay? D'accord ve ianao amin'izany? Mety hilaza ianao aa tsy d'accord amin'izany aho. Ny olona any atsimo tsy ohatr'izany. Na oh na hiteny ianao ah ny olona sasany aty Madagascar koa ohatr'izany fa tsy aza generaliser-nao na ohatran'izao sy ohatr'izao, zany no antsoina hoe hevitra. Fa anao hiteny hoe ah eh inona moa tsy afaka vombava an'i Koto na be vatakory ity Koto ity ah na efa fotsy volo Koto ity, raha zay ny ataonao ah de bloquer-ko anao. Tsy haiko na azo zay zavatra zay na tsy azo. Azo ve ze zavatra io sa tsy azo? Ah, raha lazainao fa hoe ah io miseho milay fa ah ino moa zany mpanasa vilia, ah jereo izy ah avy nitatitra seza izy eo. Izaho no resahina fa tsy le sujet, sujet hoe ny olona any atsimo ny sujet. Mila ampianarina angambany, zay angamba satria reraka ny tanako, vizaka, leo ah isan'andro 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 zany hi-bloquer olona foana, leo.